Salama antsika jiaby. Hitondra fagnazavagna mikasika nahafaty an'i Tompokolahy Rivaldo za satria mandeha be ny koragna makasika izo. Za baka nandeha nangala igny faty igny tamin'ny fotoagna nahalavo izy tagny Antsiranana tagny. Kara ty ny fandianan'ny tantara. Zoma 26 septembre tamizay vao tsy ela igny, vers 11 heures 20 io, za mizaha facebook mahita agnatin'ny page an'i Melo Ricardo Junior fa misy mpianatra maty voatifitry any Diego. De nikaiky an'i Melo za satria nisy taminakahy numéro-nazy. De nanontaniako hoe za mahita misy publication ataonao misy mpianatra maty voatifitra any Diego. De mahita sarin'i Rivaldo zaho za napetaka anao io. I Rivaldo ve io maty io? De nivolagna izy fa tena i Rivaldo zo ary tena confirmé. De vita koragnanay roy de nikaiky ny ray aman-drenin'i Rivaldo za satria nananako ny contact. De vao nagnena le téléphone niraisindreo tagny de efa tomagny nigogogogo be regniko satria zay mifankafantatra tsara. De tsy zavatra azoko natao fa de nagneky za fa de hoe maty Rivaldo. Ary ny fagnazavagna azo maty voatifitra izy. De teo an'io za tapa-kevitra andeha angala io razagna io noho ny antony reto. Voalohany, membre tao agnatin'ny club des amis Rivaldo jusqu'à izy maty igny. Faharoa, maro aman-dreny be za ihany koa mandre andraikitra. Na amin'ny tsara na amin'ny ratsy amin'ny zava-misy agnatin'ny fiarahamoniny, za tsy maintsy magnano ny adidinakahy. Ary ny fianakaviagna hitako somary tsy de managna ny hoenti-managna loatra ahafahagna mikarakara zegny malakilaky. Risque be ny nataoko nandeha tagny Diego. Deuxième jour ny grève tamizay, Diego tena agnaty natao hoe chaos total mihitsy. Nataoko ihany zay nahatongavagna tagny. Vers 7 heures teo za aligny za tonga tagny Diego, nidriky tagny amin'ny université. Ambarako anareo a, risque zagny nataoko zagny a, mpianatra le agnaty nataontsika hoe tension agnabo be regny. Tonga ihany za no nitompoko la Rivaldo. Natao nefa fikarakaragna ny aligny zegny fo zay niala tagny. De niaraka tamin'ny fikambanana mpianatra vitsivitsy. De magnena koa zay tonga ta Sambava. Teo za tamin'ny fikarakaragna ny razana, tamin'ny fandevenana sy ny sisa rehetrarehetra. Matory am-piadanana zandry Rivaldo. Satria mpiara-mikambagna antsika jiaby ary zegny nandraisako andraikitra. Ny zava-misy anefa dia ity, tetra agny za tamin'ny nahita le resaka nataon'ny président Rajoelina. De rehefa nanontony an'le mpanao gazety. Fa ity nambaran'ny président, araka ny henoko dia maty voatifitry tagnatin'ny fandrobagna magazay igny maty tagny Antsiranana igny. Eto za magnitsy, président, tsy maty tagnatin'ny fandrobagna magazay zagny i Rivaldo. Fa tena maty voatifitry tary amin'ny toerana zay ambarako ty. Ny magazay bijouterie mpivarotra volamena agny amin'ny quartier atao hoe Tsena misy izy. De tamin'ny aligny le 25 septembre nisy nandroba zo. Aligny le 25 septembre. Rivaldo maty voatifitry 26 septembre vers 11 heures environ io. Aty akaikin'ny parc Azinamily be io amin'ny toerana atao hoe Ratsivalaka. Misy mosquée zay io, misy banque zay ary teo. Ny namany jiaby niaraka taminazy zay nagnamarigny zay ihany koa. Tsara ambarako président, talohan'io efa nisy tompon'andraikitra araiky nikaiky za nanontany hoe araka ny vaovao azonao Jacky, taiza nahafaty an'io tompokolahy io, de nazavaiko. Vers 11 heures magnodidigny io matsagna le 26 septembre io akaikin'ny mosquée amin'ny toerana atao hoe Ratsivalaka teo ny nahalavo izy. Magnino moa antsika mandefa tatitra diso agny amin'ny président, karazagna mamandalitra izy. Ny président zegny araka ny henoko de maty agnatin'ny fandrobagna magazay. Président, diso zagny vaovao zagny. Diso zagny vaovao zagny. Misy magnamia tatitra diso anao ary io ny tena mampijabaka amin'ny ty raha ty. Misy tsy haiko magnangy namako be zay Liska ao amin'ny Facebook izy Liska izy. Izy narignesako vaovao io voalohany nitomagny izy ny telefony zagny amamantonaligny tamizay. Safady Jacky volagny. Rivaldo koa ny nienjikendreo hoe namaky magazay nahafaty izy. Gogogogo nitomagny Liska. De zany teny tamin'ny Liska tsy marigny zagny. Matsagna ny nahafaty izy. Magazay vaky le 25 septembre. Izy maty le 26 septembre vers 11 heures matsagna ty. Tiako ahitsy zay vaovao zay. Miangavy antsika jiaby tsy hamandalitra karaha zegny e. Lasa mampikorontagna anie zagny e. Aoka ny marigny ho tenenintsika. Zaza nibeaziko i Rivaldo. Mba toem-piadagnana zandry. Za amizay koa mba tiagna ny fiangaviagna. Avelao izy matory am-piadagnana e. Avelao izy matory am-piadagnana. Za ty mihitsy miteny, tsy agnambilako igny fa tsy maintsy sokafagna ny fagnadihadiagna mahakasika ny tompokolahy igny. Teo anatrehan'ny mpianatra jiaby ta Diego, teo anatrehan'ny fianakaviagna za niteny zany. Avelao izy matory am-piadagnana e. Anjaranazy igny. Nivavatsika ny fagnahinazy, mahazo ny paradisa. Lasa igny rovititsika magnantsimo magnavaratra, magnandrefa manignana. Magneky za misy fagnadihadiagna momba azy igny fa mbola tsy zao satria mbola aloaliky ny ranombary, mafana ny toe-draharaha. De nakà ihany koa fitoniagna ilaigna eo amy firenena. Zay agny zagny ny tiako ampitagna amintsika jiaby agny. Fa président, tsy marigny le mivolagna fa tagnatin'ny fandrobagna magasin zegny e! Ary mamparary ny fon'olo aty amy Sambava aty zegny. Diso le tatitra. Tsy anao no diso président fa le mandefa tatitra mandeha aminao agny. Andraisa fepetra ny momba izay ary sokafy ny fagnadihadiana. Bonsoir, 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 bonsoir tout le monde. On attend un petit peu. On va le faire en français pour répondre à réunion première. Ensuite, on va changer, on va le faire en malgache. Donc déjà, je tiens à remercier le député Bora Réglage pour son intervention, mais je vous dis, quand il y a quelque chose qui est bien, il faut le dire, il faut le dire. Le député de Diego Suarez, indépendant, comme il le dit, a fait une interview par rapport à l'interview de Andry Rajoel. Je vais pas l'appeler président. Andry Rajoel, mafia corrompu. Je vais cash moi. Moi, je tourne pas autour de pot. Mais comme on dit toujours, il manque quelque chose, monsieur le député, parce que nous, on est gourmands, nous. Par rapport à ce qui nous est arrivé, on est gourmands. Donc, je pense pas que seul tu pourras te battre avec ces mecs-là. C'est pour ça que je te dis, Bora Réglage, ton ami, ce sera toujours Jean-Luc Djavoulja. Avec Jean-Luc Djavoulja, vous allez très loin. C'est pour ça qu'il faut demander une grâce présidentielle par rapport à tout ce qui se passe. Par rapport à tout ce qui se passe. Andry Rajoel, le plus gros menteur de la planète. Le plus gros menteur de la planète. Et je ne mâche pas mes mots là. Franchement, j'essaie d'aller mollo, mais c'est le plus gros menteur de la planète. Il a sali la mémoire un de notre. Il a sali la mémoire de un de notre en disant que le jeune homme, notre enfant, a braqué une bijouterie. Il était pris en flagrant délit. Vous vous rendez compte ce qu'il dit, le président? Un président, soi-disant, de la République de Madagascar. À chaque fois, je dis, mais c'est qui est le conseiller de ces bonhommes-là? Qui est son conseiller? À chaque fois qu'il parle, c'est pour dire des conneries. Je veux que Réunion Première sache que Andry Rajoelina a menti depuis le début, depuis qu'il a pris au pouvoir jusqu'à maintenant. Et vous avez cru quand il a dit que il va démissionner dans un an si le délestage persiste encore? Et vous l'avez cru. Moi, je le crois pas, moi. Moi, je le crois pas, moi. Je le crois pas, moi. Salir les mémoires, ils ont même pas fini de faire le deuil. Ils ont même pas fini de faire le deuil. Regardez sa sœur, comment elle est en pleurs. Eh, Andry Rajoel, putain, j'ai prié Dieu que ça arrive pas à tes enfants. J'ai prié Dieu que ça arrive pas à tes enfants. Ce que tu viens de faire là, désolé, mais moi, je vais plus te respecter. Sérieusement, je te respecte plus. Je ne te respecte plus. Tu es un Français, tu as tué la population malgache. Tu les as tués. Maintenant, Est-ce que vous, à Tanala, d'habitude vous vous battez pas avec nous, mais là, tous les jours, moi je me bats avec vous. Mais vous comprenez maintenant pourquoi on demande l'État fédéral ou la décentralisation? Quand il s'exprime, le président de la République, soit votre président là, il dit à Tana, toujours à Tananarive, comme s'il y avait que Tana, il y avait le délestage. Mais est-ce que vous comprenez maintenant la colère des gens de Diego ou d'autres provinces? Est-ce que vous comprenez leur colère? Voyez? Les gens de Diego, franchement, le fils de Diego, assassiné, assassiné, parce que normalement, il y aurait même pas eu lieu avoir une arme à balles réelles. Normalement, non. De plus, soi-disant, les forces de l'ordre ne savent même pas utiliser leurs armes. Ils emploient la bombe lacrymogène là où il y a l'hôpital, là où il y a des enfants. Vous vous rendez compte? C'est des assassins. Je suis désolé, c'est des assassins. C'est là que à chaque fois, je dis, oui, peut-être la France n'est pas là-dedans, peut-être, mais Macron doit dire quelque chose par rapport à ce qui se passe. L'ONU doit parler, doit agir. Mais c'est fini de parler, d'envoyer des communiqués, ça c'est fini ça. Ce président, il raconte que de bobards tous les jours. Dès qu'il ouvre sa bouche, c'est pour dire des conneries. Le fils de Diego est décédé. Diego en plein deuil. Il ose dire devant la télévision Réunion Première, dont je suis à côté, que le jeune homme a braqué une bijouterie. Bijouterie braquée le 25. Le jeune homme s'est fait assassiner le 26. Il allait au marché. Sérieusement? Et là encore, Andry Rajoelina, tu continues à rester au pouvoir. Et là, tu demandes à la population de se calmer. Mais non, mais c'est toi qui dois partir. C'est toi qui dois partir. Parce que là, ça va empirer. Je te jure, t'as juré devant Dieu. Mais moi, je te jure que ça va empirer. Et ce sera par ta faute. Rien que ta faute. Ce qui va arriver à Madagascar, c'est ta faute, Andry Rajoelina, avec Mamy Ravatomanga. Vous deux, vous êtes allés devant le média pour dire des conneries. Vous croyez que nous, ici, on voit pas ce qui se passe à Madagascar, en fait. Nous sommes pas comme les autres. Vous fermez leur bouche. Ils osent rien dire. Nous sommes pas comme ça. Maintenant, est-ce que vous comprenez les gens de Tana? Quand les gens de Diego, les gens dans les autres régions, ils disent on veut l'État fédéral, on veut l'État fédéral. Voilà ce qui se passe. Vous comprenez maintenant? Mbola amezanareo tsiny le vahoakany Diego izy io, amezanareo tsiny reo miataky État fédéral. Fotony izy karaha mandalo atao hoe Antananarivo, atao hoe ah za miala eto izy koa tsy vitako problème ny délestage dans un an, je jure devant Dieu. Azonareo zegny zay volaniko. Merci aminao Bora Réglage, merci aminao ny volagna devant fa mbola misy manque raha zegny. Mbola Bora Réglage, anao tsy mahavita miady anao zaraiky volaniko zegny. Tsy Tasiano andeha ampanao, tsy Joseline Maxime andeha ampanao, tsy le sasany aby io andeha, tsy PDS andeha ampanao. Olo tokony agnampanao volaniko aminao zegny Jean-Luc Djavojozara, hainao kamaradinao izy voalohany taloha fa anao fo niribiribendreo, anao tafidriky tagnaty tao. Tsara raha nataonao a, tsara raha nataonao. Voilà, je sais pas, tsy haiko hitanao publication naka igny za nivolagna. J'ai vu que 40 minutes après anao nagnano vidéo. Je te remercie même. Za tsy za nagnirika anao, mais au moins vitanao raha ny tadiaviko nataonao izy. Fa namagna zanaka atsika tsy mety ambela matimaty borogno karaha io, tsy possible. Zanaka an'Andry Rajoely tsara. Place-nazy reo misy sécurité zay mitaky Andry Rajoely miala eo à Madagascar. Non seulement izy tsisy nationalité malagasy, izy tsy magnefa visa, izy mipetraka borogno ao, mbola mamonomono vahoaka malagasy koa izy. Anareo jiaby io, nareo jiaby nagnapetraka Andry Rajoely eo, anareo jiaby complice, que ce soit la justice, volaniko zegny, nagnapetraka HCC, maramila, gendarme jiaby, anareo juste, anareo jiaby complice. Zay mbola tsy masaky mihetsiky izy io, anareo maramila. Bientôt niany zanakan'olo hafa zegny izy koa voazanakanareo io, possible anareo mihetsiky io, nareo possible mihetsiky. Justement, manginy reo manafo aby io, reo mikeky karakory ataonay, karakory fa mangorohoro fondreo zay. Tsy possible agnambela raha ty, volagnindreo, tsy possible na manay na. Je reviens en français. Je demande toujours, hein, à Macron si vraiment il y a des milices français là-dedans. Dans ma tête, dans mon regard, dans mes renseignements, c'est la Serbie. Fotiny tagny Mamy Ravatomanga nagnano consul. C'est des pays de l'Est. Il y a pas que tsy la France zaraiky fo misy mercenaire, misy milice, tany jiaby misy, tany jiaby. Za nahita soran'ingahy io, io tsy soran'ny vazaha français fo e. Pour moi, il vient de Serbie. Tu vois, c'est des pays de l'Est ça. Voilà, tenue-nazy igny fo fa mampizaha igny, fa mampizaha depuis le début za fa nivolagna taminareo, possible misy français volaniko, possible parce que agnatin'ny mercenaire zegny, exemple ambarako anareo izy, la Russie, admettons, mirecrute de mercenaires. Oh, olo jiaby avy zay tia hagnano mercenaire, que ce soit Afrique du Sud, c'est que ce soit africain anao, que ce soit azova anao maviditry miditry koa au nom de la Russie. Azonareo zegny? Ao karaha mazava boka, possible koa la France koa mivolagna zay mila mercenaire ao, nareo mahita Russe ao, nareo mahita Ukraine, reo mahita raha jiaby zay. Ça, c'est normal, ça, dans la plupart de tous les pays développés, que ce soit aux États-Unis, mitovy fo raha jiaby zay. Fa raha volaniko zegny, zay tsy agneky Andry Rajoely raha nataonao, mbola nisalisenao koa ataonao fa nangalatra en plein flagrant délit anareo, nangalatra volamena en plein flagrant délit anareo, nagnano matriculation d'avion en plein flagrant. Azovy nitifitra anareo, azovy nitifitra anareo, tsisy olo nitifitra anareo a niana anareo nasaky nivolagna fa le manafo kely aby le zanaka Diego namaky. Non, franchement, Andry Rajoely, le monde entier mizaha anao. L'Union africaine, vous attendez quoi pour sanctionner votre président de SADC? Le SADC, oui. C'est pas SADC, le c'est SADC. Hein? Non mais quoi, sérieusement? Non, il faut arrêter les conneries là. Il faut stopper, vraiment, il faut stopper les conneries là. Io raha mandalo, raha ho avy à Madagascar io, volaniko zegny. Za teo fa isan'andro za mivolagna aminareo boka fa za misy vision resaka fikorontagnana karaha io, resaka mouvement population jiaby, za karaha hitako hihetsiky reo mpianatra aby io tsy voatananareo. Je jure, io tsy voatananareo. Za fa mivolagna aminareo zegny, raha tadiavinareo amizay tsy haiko azovy faty, azovy faty, fa raha tadiavinareo io, raha tadiavinanao anao général la bombe, anao mivolagna ah vahoaka tsy madigny io, tsika amiza izy io, tsika amiza izy. Za fa mivolagna moramora moramora fo ato, mais za eto zaza raiky tsy atanareo io elokon'olo zegny, tsy voatanan'olo araiky volaniko zegny. De zovy volagnareo possible ndeha mamanjo ndraiky babanjojo tsy mahavoatanareo. Imagine olo zavandreo isan'andra magnano mbola tsara reo isan'andra, reo mpisoma raiky à l'école isan'andra, tsy nisy niany karaha fa frère-andreo, karaha fa sœur-andreo. Niany izy miala eo, niany izy miala eo, nitifiriny pour rien anareo. Ndeha karaha maramila koa boka zay, karaha zay samby zay anareo nitifitsy namany araiky. Tsy possible zay andefitra aminareo ay, tsy possible zay andefitra aminareo a. Ah non, franchement, ah, je suis désolé. Ah oui. Bora réglage anao zio, anao de toute façon bora réglage anao zio, fa tsy mety mipody afara heky anao, fa nivolagna raha karaha zegny ireo, fa tsy mijery eky zavanao, fa anao miaramy vahoaka amizay zio ka ianao Jean-Luc Djavojozara meranao miady miaraka aminao, miady miaraka aminao zay. Volaniko, olo koa diso taloha nagnano communication iny, tsy magnino, mais il reconnaît ses torts. Io tsika miady miaraka, miady azonareo zegny, mais raha mandalo ao Diego Suarez io amizay zegny, volaniko nareo jiaby boka Antananarivo mizahazaha eto, eko atsika jiaby ami, atsika jiaby fa fampiresaka des fois hitanareo amizay nagnino zay côtier mitady état fédéral io. Hitany masonareo boka io, hitany masonareo fatinay ataondreo fatin'olo nangalatra azonareo zegny, fatinay direct ny volagniny ireo boka Diego tagny, ny volagniny nisy nangalatra namaky bijouterie direct, fa ny volagny ireo boka Diego, ny préciseny tsara izy, tsy nivolagna reo boka Antananarivo, ireo boka Diego volagny. Za mbola mahay teny gasy edy e, tu vois, avadiko aminareo teny français nazy, ireo boka Diego volagny, fa tsy nivolagna reo boka Antananarivo namaky zegny direct. Ny préciser ireo boka Diego tagny, à Diego il y avait des personnes qui étaient pris en plein flagrant délit, hein, il a cassé les bijouteries. Vous vous rendez compte de ça? Vous vous rendez compte? Ah non, franchement, teo za kivy, volaniko zegny azala mbola misy raha karaha ty koa izy ty a, magnavakavoka anazy, mbola nampodiny ary ny préciseny tsara, tu vois, ary ny préciseny izy koa Taninarivo volany tsy azoko, tsy vitako délestage ty, za miala le tanànatsika amizay ino zay. Volaniko aminareo, anareo jiaby, que ce soit boka Taninarivo anareo, que ce soit erany Madagascar, on n'arrête plus là, on n'arrête plus, il faut intensifier io, fa tsisy comment ça, manifestation pacifique, ça c'est l'heure de la révolution, c'est la révolution. On n'arrête plus là, on n'arrête plus. Il nous prend pour un con, il nous respecte pas, on va plus les respecter. Zay volaniko, tsisy olo mipetraka an-tragno izy io, tsisy olo mipetraka an-tragno erany Diego. Ampianareo mpianatra, ampianareo mpianatra, ampianareo mpiasan'ny l'hôpital, anareo secrène miboa, tsisy bureau tokony mibiagna. Karaha zegny koa Taninarivo, karaha zegny Toliara, karaha zegny Fianarantsoa, erany Madagasikara, volaniko zegny erany Madagasikara ino diany général Labombe masary mandeha milomilome magnasara voatenu jobinazy tsy manjary igny, tu vois, mandeha andeha ino izy, andeha gnino, andeha gnirika olo, andeha tifiriny koa olo, hein. Justement boka, justement firy raha vaky t'Antananarivo tany tsy tifirindreo le vahoaka atsika Diogo, or que olondreo nandeha namaky bijouterie igny, olondreo zigny azao nandrasa vola tagny e. Anareo mpianatra ao, misy mpianatra ao, volaniko zegny zay miza anareo, zay miza anareo, fôtony misy mpamadika anareo io, misy mpamadika anareo io. Za fa mivolagna aminareo izy koa, za miambigny agnarana anareo jiaby io, azoko agnarana anareo, anareo milifasa Diego direct, mialà ao a Diego nareo. Ah non, sérieusement, ah, mampalahelo za, tegna mampalahelo za. Impiry za mivolagna eto, volaniko aminareo zay, Andry Rajoely koa magnabiagna vavanazy mantsiny io, c'est pour dire n'importe quoi. Ah, bonjour anao mon frère. Bonjour, bonjour tout le monde, bonjour jiaby. Ninaka tsy ataoko lava e, ninaka tena tsy ataoko lava fa ataoko malakilaky, tsotsotra. De zao hoe, efa misy koa zegny asa amin'ny micro aloha. Ya. De zao manaovana izy e. Atsika zegny, il y a un instant là, nisy vidéo mi-circule agny, tsy manahafo, ny samborindreo, mais c'est même pas digne d'être humain quoi. Samborindreo izy karaha mandeha la vita zegny, tsy samboriny karaha zegny. Ke ity zegny efa tsisy koragna mety atao amity olo ty. De izy volaniko zegny, efa izy araka volagnanao zegny, efa tsisy raha respecté ny olo io na tana eo, na le hoe maha olombelogno. Ke noho izegny, zao ny anagnanaovagna izy, samby olo mandray ny andraikitry tokony ho raisina amin'ny alalan'ny komity sy ny karazany rey, fa aleo tsika magnano blocage populaire amin'ny raha volagninazy fô resaka machine administrative jiaby mila mijanogno. Dia vao le comité fa mila mitsangana zao ty agnomana antsika ny fagnovoagnana ny rafitra satria efa lanin'amboa le fihavanagna. Hitanareo daholo raha zay fa tsy mila andeha hazavaigna amintsika eto iny raha ataon'ity olo ty antsika. Ke c'est maintenant ou jamais, samby olo magnano zay amy raha mety ho vitany. Anao koa olo mpiasa amy l'hôpital, aza mandeha l'hôpital anao mandeha miasa. Anao koa mpiasa fanjakana amy la douane, tsy haiko amin'ino, aza mandeha anao. Ary anao koa mbola tsy nikiresy lahatra amreky raha atao ty, anao mety miboaka an-tragnonao tsy magnino, fa au moins zegny le machine administrative mijano, fa i olo andeha hamono antsika lava ty tsy possible eky zegny zalahy e. Antsika mety maro raha tsy ma-d'accord antsika, fa hoe olo koa fa tsy namono antsika, tsy vitan'izy fa namono boka koa hoe le fatitsika ataony karaha tsinotsinona, tsy haiko olo mbola tsy afaka iray hina amy raha karaha zegny. Donc maintenant efa tsisy tokony misy reo mpiasam-panjakana sy namany mandray ordre na mandray fa ino ty ataontsika hoe didy boaka amin'ny ala agny, fôtony olo mamono olo tsy karakory ataontsika mifamono olo mamono atsika, tsy possible zegny. Ke noho zegny, tsotra ny raha atao, a mi-accélère amy fôtsika, ataova verrouillage raha jiaby io, machine administrative surtout, et puis atsika magnano comité, efa misy comité manko agny mitsangana igny, tsy haiko asiana renforcena sy ny namany sy kazy, mety atao aby zegny, fa à partir an'io magnano transition, mametraka ny rafitra baka une fois pour toutes ambony tany eto à Madagascar ao zegny. Olo tsy mitondra ao amin'ny maraina miaraka maraigny mahatsapa fa ny vahoaka ny tompony fahefana fa tsy izy. Zay fo raha mety tiako agnentanana atsika hoe tsy afaka mipetrapotsina atsika na io tany misy anao na io tany misy atsika, ary atsika zay miambiny olo andeha agnavotra atsika, ohatra hoe miambiny ravesina, fa il faut que atsika tompony mangala an-tahona ny raha mahazo atsika io amindray. Olo mety afaka magnampy atsika agnatin'le raha, fa atsika koa mbola hianahagna hidonana pogna eto jusque taranaka atsika jiaby olo izy. Ke zegny raha natao zao. Merci beaucoup aminao name Rabery, ke ambelako anao manoa le courant zegny. Merci beaucoup. Merci aminao, mon frère, fôtony raha nivolagninao jiaby teo fa nahitako expérience zegny azonao zegny izy koa olo fa miady igny, surtout en Afrique, des fois afodindreo le territoire andreo, province indreo afodindreo, soit tanànandreo afodindreo, ireo tomponao fo magnano izy zegny, atao hoe karaha système, karaha fa fédéralisme zegny. Fôtony izy koa rô atsika zio hitandregny volagna ananjy Rajoely io fo, za mivolagna aminareo zegny io fa tsisy raha mety alaigna volagna ananjy Rajoely, tsisy raha mety atokisina amin'ny anjy Rajoely. Ireo mitorogno vola fo, ireo mitorogno vola, olo jiaby andeha ifefeny, olo nandeha ta Iavoloha tagny, tsisy araiky olo pour i olo contre izy, olo pour izy fo nandeha tagny igny, ka voleza atsika avadivadesina olo amizay, fa alohany izy hivolagna fa na ny nalaigna olo ty, anao mila mivolagna, ataova karaha ty volagnanao devant président, ataova karaha ty volagnanao, ataova ambonimbony hely izy. Voilà, tout était contrôlé anao, fa tsy rariny, fa tsy rariny volaniko aminareo. Ah, il faut pas avoir de cœur volaniko aminareo. Dikan'zegny nde hagnano manifestation nareo, nde tsy hagnano manifestation nareo, anareo possible avoa bala perdu, fôtony ireo fa m'emploie arme de guerre amin'ny manifestation pacifique, arme de guerre employé-ndreo, bala perdu zegny mety avoanareo, fôtony namatsika igny c'était le balle perdu izy, tsy tagnatiny foeky izy. Olo Tanambo 5, misy bijouterie Tanambo 5, misy bijouterie Tanambo 5. Ah, donc tegna fa tsy rariny. Franchement, je suis désolé de cette colère, mais ah, franchement, je suis désolé, j'accepte pas, je n'accepte pas ça. Ah oui. Ah, franchement, je suis désolé, mais anareo zalahy mitandrema e, mitandrema, fa non seulement ireo magnamia poison olo, maintenant ireo fa tsy mikidikidy, direct mitifitry olo ireo. Zay volaniko, izy koa tsika jiaby boka Diego, Nosy Be, Ambanja, Ambilobe, mitsangana direct volaniko aminareo zegny. Io volaniko aminareo zegny, tsy voatanandreo maramila aby ty, tsy voatanareo force ty zegny. Volao employenareo autre stratégie io, fa tsisy pacifique zegny io, fa vita igny, fa vita igny. Ah, atsika teo nangigny loatra devant tsika magnano tsara koragna, magnano tsara koragna. Ah, kazairoagna ty, kazairoagna ty. Non, franchement, je suis désolé, za tsy mahavita mivolagna amin'olo hoe kaza ataonareo raha karaha igny, tsy possible igny, fa helokon'olo, volaniko aminareo zegny, possible anao zao meloko, anao mahavita mamono olo, azonareo zegny helokon'olo agny. Irô mpianatra atao mahay namandreo, tsy hainareo namandreo igny tegna, fa tegna namandreo, fa karaha avandreo andeha vonianao, anao zao andeha volagna aminazy, ah, kaza voniagna izy. Non, tsy possible zegny. Za maramila namako nandeha nivonianao, nandeha nivonianao olo miaraka aminaka pendant des années, des années, ah, nandeha nivonianao, anao tsy voniako, tsy possible zegny, tsy possible zegny. Ah oui, tsy possible aminaka zegny. Zegny volaniko aminareo, ataovanareo tactique jiaby fa nazavizavaiko, atao amboaranareo tactique io, fa tsisy io volaniko zegny andehananareo amin'ny azovy amy tasianao agny izy koa mbola tasianao, mbola mikapokapoko fo, mbola mikapokapoko fo tasianao, afodianareo vavanazy igny zay, mbola mikapokapoko, afodianareo vavanazy zegny. Raha tadiavindreo boka zegny, raha tadiavindreo olo mivolagna moramora, non. Mais comme vous pouvez le voir, il pleut des cordes. Mais maman! Justement, manifestation pacifique, mes frères, zeny zo zeny mampadegre za teo mivolagna: ah, nareo kaza manjoro raha, kaza mamaky raha, nareo ataova raha tranquille. Nataondreo raha tranquille zio ty, zio ty avoatifitry le vahoaka, mbola saliseny Andry Rajoely koa le raha mandalo anao koa misy zanaka Andry Rajoely e, zanakanao koa ny karaha igny koa mirana atao amy zanakanao ne igny voniagna zanakanao. Ino agnatin'ny lohanao? Ino agnatin'ny lohanao zio? A haiko anao fa holefa baka ino raha agnatin'ny lohanao? A ya fa mbema nareo Ambilobe, tsy endrikavoanareo Ambilobe. Maro koa ny mpianatra baka Ambilobe amy cure ao e, a Diego ao, marina e. A zay volaniko zay ny problème-tsika. Ah, zay Ambilobe tsy hagnano zay, Ambanja tsy hagnano zay. Ah, tsy amboarindreo pomavavy anareo kadalena Andry Rajoely. Volaniko aminareo zegny, anareo intimidé Andry Rajoely io, raha tokony vita fa hela, à condition tsika miray hina zegny. Tsy haitsika ao zavanareo fo étudiant mandeha mamitika étudiant, meloko amizay le étudiant sasany anao zio to ataondreo fitsaram-bahoaka, amiagnatsiny rô. Za tsy magnametsiny rô, tegna tsy magnametsiny rô raha. Ah oui, non, je suis désolé, employé-nareo allô, aleva ataovanareo zay raha mety, ataovanareo zay raha mety. Za tsy anakina anareo eky, za tsy anakina anareo, sérieusement, za tsy volagna aloha za atao igny, ataova zay raha mety aminareo. Itasianao alainareo, alevanareo agny, za fa tsy mijery eky, za fa tsy mijery. Za teo volaniko zay, il y a des moments on essaie d'arranger les choses, mais fa hitantsika fa Andry Rajoely tsy tia arranger, fa au contraire izy tia magnano provocation, tia magnano provocation. Olo mis'arrange, izy ty mila hagnano provocation de plus en plus, hitanareo igny. Donc tsy mitovy jery ireo amono atsika, mbola andeha hikoragna dikan'zegny. Bon, ireo koa fa tsy mila koragna, izy mitady alohatsika koragna ambony la table, alohatsika koragna ambony la table, ambady koa izy mamono izy ambady koa. Donc je suis désolé, io tsisy koragna mety atao eky amin'ny Andry Rajoely ndraiky frondina anazy io zay. Va chassenareo, ataovanareo karaha Nepal igny, ataovanareo karaha Nepal zay hitanareo pour ro io zay volaniko mbola réglage anao zio, fa tsy mahavita mipody afara. Raha angatako aminao, avoria vahoakanao, anao mahavita mamory vahoaka maromaro raha fa vitanao, indesa ro, indesa ro zay fo raha haiko aminao, indesa ro bora réglage. Fôtony anao zio, volaniko aminao zay, amare avoa mipody eo ro, anao voalohany kisasendreo zay volaniko aminao, anao voalohany kisasendreo. Na ino kisasendreo député sasany aby ke anao tsy andeha kisasendreo, surtout anao nivolagna niany, anao nivolagna niany, anao voalohany kisasendreo. Donc tsy mila mipody afara, alifasa zegny izy. Somary meloko hely za, azafady aminareo, fa tegna tsy voatantiko. Sérieusement, tsy voatantiko raha io, tegna tsy voatantiko, fôtony volagna anazy nomaly fa ela za tsy haiko hagnano vidéo, fa volaniko za meloko loatra, volaniko tsy ataoko zio le vidéo zegny, volaniko ataoko harivariva agny, au moins olo calcalme jiaby. Hangosina-bary. Déjà volagno, tsy agnadignako, za misy namagna boaka Vohemaro nikaiky za, boaka Vohemaro. Ah, Joachim e, volagniny, zay aty kony zalahy fa karaha tsy olombelogno e. Nagnino mba zo volagno? Adignanareo mba terre rare aty volagniny, nagnino ô volagniko? Terre rare aty kony zalahy volagniny, anareo a Tuléar ny fizavanareo fa ninay aty kony fa mi-commencer. Olo miasa ato karaha charbon volagnindreo. Tsisy masque, tsisy raha jiaby, rano jiaby fa contaminé, i gouverneur ao boka volagnindreo zegny laisse tomber e, laisse tomber. Igny boka tsy zegny volaniko, iagninareo rô zala, iagninareo olo araiky karaha io fa mankadala antsika. Ah non mais franchement tsy haiko raha volaniko, sérieusement anareo feky mahavita mivolagna fa za kony tegna tsy haiko raha volaniko, tegna tsy haiko raha volaniko, tsy possible olo atao hoe président masaky mivolagna karaha io devant réunion première, devant réunion première. J'espère, volaniko zay ny invité ny réunion première, j'espère que réunion première va me réinviter encore, volaniko zegny io zalahy, za tsy non non non, volaniko zegny, la communauté internationale, moi je vous attends hein. J'attends votre action hein. Je vais parler aussi à des généraux ici, j'attends leur action. C'est pas normal, c'est pas normal que il y a personne qui va défendre la population malgache. Il y a pas, c'est pas normal. Ils sont face à eux-mêmes contre des militaires armés. Eux, ils sont des civils. C'est des civils. Il y a même des bébés. Il y a même des bébés, des enfants, des nourrissons qui meurent. Qui meurent. Et personne ne dit rien. Il n'y a aucune sanction, que ce soit Donald Trump, que ce soit Azov, que ce soit Azov, il n'y a aucune réaction. Ah non, franchement, je suis désolé. Ah oui, franchement, je suis désolé. Franchement, non, je peux pas supporter ça. En tant qu'ancien militaire, quand je vois des militaires tirer sur des civils, je peux pas tenir sur place. C'est impossible. Tsy possible aminakahy zegny. Andry Rajoely io za fa tsy, franchement anao tsy ajaiko feky za mahita anao en face de moi là, anao vangoko tefantsofina Andry Rajoely. Je te jure, anao devant za. Heureusement même garde du corps nao possible mbola mezako fo. Kaza fanody za anao eto en France, Andry Rajoely. Kaza fanody za eto en France anao. Za le tsy mavozo gadra anareo io. Za koa tsy mavozo e. Ah, agny anareo bibe vava boka. Zanakan'olo ataonao fa nangalatra izy, zegny izy nitifirinareo, namaky vola, namaky bijouterie. Anao taia, azovy conseiller-nao, azovy conseiller-nao, azovy maramilanao nivolagna fa nangalatra reo tsaiky aby io. Ambara agnarany boka. Ah non, sérieusement, ah, sérieux mon frère, tegna mampititomagny, sérieux, mampititomagny marigny, sérieusement, tsy haiko raha volagno, sérieusement, j'ai plus de mots. J'ai plus de mots, fôtony fa maro raha hitako, fahatesagna zay fa isan'andro za nahita pendant mes carrières, fa araiky ty zalahy olona olo namagna ka zanaka boka Diego na sasahena Andry Rajoely razagna atsika, na sasahena Andry Rajoely razagna atsika ane a mbola sakiny koa ny préciseny tsara, nisy olo baka Diego volagniny, nisy olo baka Diego namaky bijouterie zegny ry nitifiriny en plein flagrant délit eny dikan'Andry Rajoely iny, plein flagrant délit zay. Bois de rose nareo, volamena raroa iny, plein flagrant délit. Avion matriculé iny, plein flagrant délit iny. Raha nazo anareo, tsisy raha nazo anareo, mbola continuer nareo koa au lieu ka nareo mitambitamboly basy e, libérer les prisonniers politiques eky zio e, atao raha karaha ty e, aloha amiagna ty le vahoaka e, aloha tambitambezigny le vao anareo ndraiky. Mi-provoque vahoaka, mi-provoque vahoaka. Anao volagna fa anao mbola tafapetsaka io Andry Rajoelina? Zay tsy miambigny anao volaniko zegny. Nde 24 heures mbola lavitra aminay. 24 heures mbola lavitra zay koa fa tsy mila anao rano fa ela e. Zay tsy mila anao rano fa ela. Io tsy voatananao le manifestation. Nde zôva ambelanao io nde kahianao force spéciale boaka en Russie boaka ia, io tsy voatananao le vahoaka. Za mivolagna aminao zegny. Io tsy voatananao vahoaka. Raha nataonao fa trop, t'as dépassé la ligne rouge, t'as dépassé. Cette ligne là, t'as dépassé. Ah oui. Ah non, franchement, je suis désolé. Anareo mbelako fa ah, bonne soirée à tous hein. Franchement, courage fo atsika e. Courage. Mila miray hina atsika. Sérieusement mila miray hina atsika fa raha ty na e grave nahazo Andry Rajoely ty. Tegna na e grave. Tsika mila fandraitanana kaza mety atsika ampiadivindreo tegna zegny fa ha non mais tegna io tegna na grave izy. Franchement, nareo mbelako e. Désolé hein.